Salama daholo e. Nahavoaray MP aho zany a. Misy olona nilaza fa hoe tokony hajanona amin'izay zany le resaka momba ny Besoa zay inona moa zany sénateur teo aloha vao nesorin-jareo a. Olona influent be any Maroantsetra sady craint. De nandefa MP zany le olona hoe aza asiana arakaraka intsony mikasika ny Besoa fa ny Maroantsetra de tanàna kely a, de efa nifampidinika ny ao Maroantsetra de nifandamina de nisy mihitsy a fifandraisan-tanana. Ho an'izay tsy naharaka moa zany a, ity Besoa ity sénateur ao Maroantsetra ao a, olona anisan'ny manan-karena tsy mampaninona fa de tena manao didin'ny didiko fe lehibe zany hoe na mbola tsy tao anatin'ny niaraka tamin'ny Andry Rajoelina ary izy a, de efa nitantarain'ny olona ty amiko hoe hatramin'izay mihitsy zany a, de tena manao menace a, maka tanin'olona, manaporitra, lalao ankizy kely a, atao forcé a, ankoatra ny afera rehetrarehetra maizina sy ny mazava rehetrarehetra de manapotika aferan'olona. Tena zany hoe tena hoe caïd du village. De indrindra moa zany fa lasa sénateur io koa zany méthode ny Andry Rajoelina zany hoe zay olona manamanam-bola kely amin'ny toerana anankiray a, de alaina anatin'ny TGV. De matetika moa izy ireny raha forcé, satria raha tsy mety le olona hiditra amin'ny TGV a, de potehandrareo, ataondrareo zay anaovana fanapotehana azy. Fa fahainareo any méthode ny mafia Andry Rajoelina, fa na ataony redressement fiscal io a, na amoronany dossier io a, de gadrainy le olona, de obligé zany le olona tsy maintsy miditra TGV. De rehefa ao anatin'ny TGV ao amizay a, de miaraka mino moa zany manao trafic amin'ny Andry Rajoelina, de manao fanaparam-pahefana. De izy niaraka tamin'ny Andry Rajoelina zany tena pire ny zavatra nataony. De ny farany moa zany tena natonga an'izy tena nivoaka taty ivelany le resaka, de tamin'ny Andry Rajoelina ho any Maroantsetra. De kay moa zany Andry Rajoelina ty rehefa manao déplacement, de zay le olona ao an-tanàna, le olom-boafidy zany a, zay avelan'le rianao afera. Tsy haiko ny Maroantsetra atao aferana bois de rose angamba ny tena marina any, de azo lany douane ao mamoaka ny conteneur, tsy haiko koa na volamena, tsy haiko tsony, fa de efa fahainareo zany le afera tamin'ny andro Andry Rajoelina fa tena gaboraraka. De reo olona reo avelany manao afera sy miaraka manao afera amin'ny Rajoelina reo a manao kotikota isaky ny hoavy Andry Rajoelina, manao kotiko, manao manambatambatra vola zany, de anaovana fitsenana mangotrokotroka. De i am'ireny fotoana zany misy fananana ihany hoe afaka kokoa zany, ohatra hoe tany amin'ny toerana ohatry zao a, de tena nangotrokotroka be ny fandraisana Andry Rajoelina, sady olona be de be vory lanina ny olona tao a, de misy fananana anankiray a. De amy lafiny ray koa te ampiseho amin'ny Andry Rajoelina zany fa hoe tena be de be ny olona tianao Rajoelina, jereo feno vory lanina ny olona. Sady Rajoelina koa zany mitady hoe mila feno olona am'le rehefa am'le izy manao visite iny zany, de zay ny tsy maintsy anaovana cotisation kotikota andreo olo reo. Tena teknika na inona moa zany, mafia mihitsy zany ny racket, hoe avelako anao ny businessinao ianao, fa rehefa misy ilako amizay retour a, de tsy maintsy miasio, de midémerde zany a. Inona moa zany, rehefa ho avy Andry Rajoelina de midémerde manao ze avorony olona. Mila vola be zany a, organisation inona moa zany le fety a, aloha vola daholo ny olona rehetrarehetra any amizay tonga hamonjy ny Andry Rajoelina. Tena moyen âge, de alaina amy taterina amy camion ny olona, taterina amy lakana, alaina daholo any ambanivohitra, asaina inona moa zany, tsy miandro ampianatra ny mpampianatra rehetrarehetra, réquisitionné a, mpiasan'ny mpasam-panjakana obligé tsy maintsy anatrika ny fiaviany Andry Rajoelina. Ohatr'izay zany ny fomba ny Andry Rajoelina tamin'izy teo. Tokony asiana fiheverana izay zavatra izay. Dia tamin'ity resaka Besoa ity zany an, dia nisy douanier, douanier zany an, inona moa zany na hoe hakana vola, samy mandoa 5 millions d'ariary tsirairay zany. Besoa mba angamba nanangona an'ireo. Dia menomenona zany ny inona moa zany le douanier, tsy tao izy tamin'io fotoana io zany fa mbola tsy teo an-toerana izy, de hoe mila an'izay. De nandefa message tamin'ny namany izy, quelque chose comme hoe tena tsy mamely koa ty resaka quotiquota ty isaky ny hanina. De iny message iny a voaray na nampitain'olona any amin'ny Besoa, ka Besoa zany zavatra inona moa zany, inona ny azo filazana zany, kaidy ara moa mbola tsy de mipoaka fa tena olona atahorana, bibolo zany tena marina. De eny tonga tany am-potosofony Besoa le izy a, de nasainy nalainy, inona moa zany, nalain'olona zany le ry hoe tongava ary amin'ny hôtely ary ianao, efa fanaon'le izy zany. De tsy haiko na président fokontany nandeha niantso ny le douanier tany a, na olom-boafidy, tsy haiko, de nalaina hoe misy fotoana miandry anao i Besoa ary amin'ny hôtely zao. Tonga tany tsy tao le ry, de tao amin'ny hôtely ndray, de any an-tranony ndray, de lasa any an-tranony ndray. De ohatran'io zany le tena le raha nijery nareo any, inona moa zany, reny film mafia reny a, de misy an'izay hoe convocation, convoqué zay hoe amin'ny film ny Al Pacino sy Johnny Depp amin'ny Don Brasco a, de manazava tsara mihitsy hoe rehefa convoqué lah zay a, de zay no izy convoqué a, rehefa convoqué a, de efa kopy lah zany rehefa convoqué. Je te raconte pas, raha ohatra ka misy nanaraka an'le film, de je te raconte pas. De convoqué zany a ty le douanier ty, malheureusement mbola tsy nalaiko le anarany a. De ny tonga tany a, de ambanany Besoa amy basy chargé hoe inona no heverin'ny Besoa fa nanontsana anazy zany, nanatoro anazy zany hoe nanosiky, de ny inona ny antony anosian'ny lalahy, de basy chargé zany tazomin'ny Besoa, de tsy haiko à la tempe zany, tsy haiko na aiza zany a, de menaceny hoe tifiriko sao de sao lahy, de tsy nitifiriny moa zany fa lakony a dodosany tamin'ny vody basy le douanier, de tena saiky tapiriny ny ainy le douanier zany. De mitazana fotsiny zany retsy olom-boafidy retsy satria matahotra ny Besoa, satria Besoa zany tena hoe Andriamanitra nataony zareo anarany ao Maroantsetra ao a, tena mitazana fotsiny, de ny inona moa zany, mikikika be tsy ho faty zao sao, de mitazana mangovitra dao satria i Besoa afaka mitifitra. De avy dodosany tamin'ny vodibasy, de menaceny hoe raha tsy miala eto lah, eto Maroantsetra eto lah, de vitaiko, inona moa zany, vonoko lah, vitaiko. De iny zany de nibatain'ny olona zany, de nentina amin'ny hôpitaly, de nafenina zany io douanier io a, nafenina mihitsy aloha zany a, ahafahany hoe tsaboina kely zany, de vo afaka mandeha, de aleo mihitsy a miala ao toerana Maroantsetra, fa raha mbola mipetraka ao a, de vitainy Besoa. Dikan'izany zany, de Besoa zany afaka manao menace de mort a, afaka mitifitra olona, tsisy arakaraky, tsisy nininona, en tout cas amin'ny andron'Andry Rajoelina io. Fa efa hatramin'izay mihitsy le ry a no atahorana maka, inona moa zany, tanin'olona, manao bodofosa tanin'olona, misy entreprise mpandraharaha concurrent de potehany, tsy zatry tsy ataony mihitsy. De zay zany no ty le farany ty zany, le olona saiky maty ty zany, iny zany tena nahoraka be tao Maroantsetra, de nandefa message taty amiko daholo ny olona, de ny publieko moa i Rossy moa zany nanao publication hoe ho avy aloha tsy mety kosa ranga le ina moa zany le manao règlement de compte ny Besoa, fa ina zao, de zany teny tam'le Rossy hoe mialatsiny rahalahy Rossy, fa ile rangahy io efa mpisetrasetra tamin'izay mihitsy, ka normal ihany réaction ny olona hoe tsy haiko nataon'olo iny le ry a. De zao zany a, de mangataka, ina moa zany, fandaminana zany Besoa. De nandeha nasainy nandefa message aty amiko ny olona hoe ajanony le affaire fa efa milamina zao, hoe raha tsisy affaire personnel ozy izy. Amiko tsy affaire personnel, tsy hoe za raha tsy tany, fa ny olona be dia be mandefa message aty amiko, de mirelaye a fa inona moa reo olo reo matahotra azy daholo a, sady tsy manana visibilité amin'ny internet, de mitaraina izy aty amiko aty. Misy olona anakiray koa reo vao reny le mpanararaotra fahefana reny. De ohatr'izany koa tamin'ny cas-ny iza moa ty député Jack any Sambava ty. De tena manao fanararaotam-pahefana, tena tsindry aloka amin'ny rehetrarehetra, tsisy azo atao niniana mihitsy zany an. De voadaky any Rajoelina io, de fotoana justement ny anaovana règlement de compte. Fa na ohatran'ireny Jocelyne reny mahay taim-bava tsisy ohatr'izany, milelalela ohatran'inona, ohatran'ny ary Mokhtar, Mokhtar ao Mahajanga, tena manao, tena miseho milay zany, miseho milay zany, izy zany iny tenenin'i, ina moa, Luc Hervé iny. De tena hoe manao didin'ny be sandry zany, ohatran'ny Mokhtar reny. Ka raha atao ny resaka hoe Besoa zany de hoe ohatran'ny hoe vitan'ny hoe mifampiresahana le zavatra de tsy haiko, mety tangalamena zany na ray aman-dreny ao Tahara zany ohatran'ny omeny vola na tambatambazana de asiana toaka kely de vita, mifandray tanana de vita. Fa amiko aloha tsy mety zany hoe vitavita fotsiny am'zao e. Satria mba hampieritreritra an'ireto olona rehefa mahazo fahefana ireto a, de mieritreritra ny tenany fa Andriamanitra. Zay mihitsy le izy, zay mihitsy ohatra hoe Hery Jack any Sambava zany, Hery Mokhtar reny a, raha amiko manokana aloha de raha za ny concerné tena regleko reny, sérieux zany e. Reny le nandoro ny tranony iza moa i Raholdina reny. Ohatr'ireny izy fay tanteraka izy, taim-bava ohatran'ireny. Ah, tsy ohatran'ny eritreretiny fa tsisy fiafarany mihitsy zany le hoe le fahefana azony amin'ny Andry Rajoelina. Satria ny Andry Rajoelina, problème ny Andry Rajoelina dia zao, rehefa miaraka amin'ny Andry Rajoelina ianao, n'iza n'inon'inona afera ataonao, n'inon'inona kolikoly ataonao, na tratra mamono olona ianao ah, tsisy migadra rehefa miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Ary zay no naha-mafy orina ny fitondrana Andry Rajoelina satria ny olona mialokaloka anatin'ny Andry Rajoelina hoe de toute façon, Na manao accident, mamono zanak'olona, na mi-violer zanak'olona, na mamono olona dia tsy higadra mihitsy aho. Ohatran'ny cas-ny ery Imbiky, ny cas-ny ery Lanto Rakotomanga, ny cas-ny be dia be mihitsy any tao anatin'ny an'i Rajoelina tsisy migadra mihitsy. Dia zay le famelana olona tsy migadra zay sy tsisy sazy zay no tsy mampandroso firenena mihitsy zavatra zay. Aa. Sady taratry ny firenena tsy mandroso koa zany e, satria raha te handroso ny gasy, raha te hanova ny gasy a, tokony tsy hisy tsony ilay impunité. Leo afaka manao didin'ny be sandry. Misy an'izany tomobile any Madagascar tsy azo tsy azo sakanana, tsy atahoran'ny gendarme ny manakana azy, matahotra ny gendarme, gendarme matahotra. Zavatra tsy hisy mihitsy zany aty Suisse. Aty Suisse n'iza n'iza milliardaire, n'iza n'iza manam-bola. De mitovy dôly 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 dôly. Za zao afaka afaka ino moa zany mitrerona olona milliardaire aty a Suisse. Tsisy arakaraka. Any Madagascar zany ve na ino moa zany mi-gêner fotsiny lalan'le olona manam-bola ianao a de azony tifirina, azony ataony ino. Ohatran'izany ny ataon'ity Mbitaka. Mbitaka rahalahin'le maire any Imerintsiatosika. Zany Mbitaka zany hono de raha ohatra ka mandeha moramora anao eo alohany eo amin'ny tômôbilina. De dominy na opainy na iantsoiny polisy hoe itony sambory io olona io raha mi-gêner anahy fotsiny eny an-dalana amin'ny tômôbila. Zavatra ohatr'izany an, zavatra tsy tokony hisy intsony à Madagascar raha ohatra ka hanova inona moa zany, hanova fitondrana tsika, tsy possible, tokony tsy possible intsony zany e. Fa tokony n'iza n'iza ianao an de ambany lalàna. Zay aty Suisse aty, aty Suisse aty na milliardaire ara de ny zanaky milliardaire mianatra amin'ny sekolim-panjakana, amin'ny école publique. Aty tsisy école privée, missionnaire, makatso mankalao zany. Ny 70% ankizy aty an, mianatra amin'ny école publique daholo. Na milliardaire zany io na mahantra kely an, mitovy daholo any an-kilasy. Ary tsisy hoe za zanaky ihany na ohatran'ny tamin'ny Ratsivahiny iny. Hoe za zanaky Ratsivahiny de tonga avy any de mivatravatra be hoe hay zanako efa sempotra zao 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 zao. Ohatran'ireny fihetsika tsy azo atao mihitsy ireny. Ah, zanaka Ratsivahiny hoe tsy hoe anao ampanaoviny mpampianatra anona de hoe rehefa tsy manana taratasy ianao zany. Hoe exant ianao a, de tokony manao ianao, de tsotra kely satria za matanjaka be ny dadako a, de allo papa, manamerde anah ty prof de gym ty, de zay, zay izy gay zao raha tsy vahiny zao amizao, misitrika anah ty lava tay, aiza zao ry laolidine misitrika aty lava tay, aiza ry lalatine misitrika lava tay, satria io setrasetra io, setrasetra io tsy tokony atao mihitsy ny setrasetra. Tsy hoe manamboninahitra dia sososososo. Jereo nanaovan'i Lalatiana ny rain-janany. Fa tena tonga de tsisy ninoninona fa de tongavany any any an-trano an, ny ankizy ao miaraka amin'ny basy mipoaka, gendarme ino moa zany mamoaka anazy ao, tsisy mandat de perquisition, tsisy ninoninona fa de miboato ao fotsiny an, rôfla tsy voaka ao lah de tifirinay, vakinay ny trano an de hoentinay eo amasony ny zanany. Zany le setrasetra Madagascar ka raha amiko manokana tsy tokony hisy tsony reny e. Tokony hoe lasa miaraka amin'i Andry Rajoelina ny habibiana ny mafia ohatry reny. Amin'ny andro Ravatomanga moa, jereo ny zavatra nataon'i Ravatomanga teo. Tena misy olona nangalatra tratra nangalatra gasoil zany hono de nasain'i lery nisotro an'le gasoil de maty. Zany no nataon'i Ravalomanana Ravatomanga iny. Zao izy zao taraiky any Maurice. Any Maurice angaha azonao atao ohatran'ny à Madagascar hoe mitsotra vola tsotra vola. Tss tady hitsoaka hono, misy misy inona moa zany misy jet privé zany an, avy any andafy any miandry eo amin'ny tarmac eo amin'ny prime business prime jet, de hoe hody hoe marary aho de atao evacuation sanitaire na any amin'ny hopitaly ianao de any de tsy hita, fa ny maurisiana zay no maha samy hafa anazy, io maurisiana kely io an tsy matahotra ze milliardaire, n'iza n'iza milliardaire zany ohatran'i Ravatomanga non, efa higadra ialahy rehefa misy problème ialahy de tsy afaka mivoaka eo ialahy. Fa tsy Madagascar. De ahoana jereo Madagascar zao ngeda be io. De matahotra mangorohoro mihidy vody am Ravatomanga. Satria kolikoly dolidoly rehetra rehetra ary tsisy ny lalàna, tsisy inona moa zany feno ininona de mipararetra daholo hatramin'ny mpitsara hatramin'iza hatramin'ny gendarme hatramin'ny inona mipararetra am Ravatomanga. De porofon'i Maurice, Maurice kely io. Kely io a! Tsy matahotra an-dRavatomanga. Zay no tokony ho izy. Ka miverina amin'ny resaka ianao Besoa. Tena amiko a, tena ratsy faizina mihitsy ireo olona ireo manam-pampahefana ireo a. Tsy mijanona ireo. Fa tsy vitan'ny hoe hifandray tanana fotsiny ny olona ve potehana fa raha ohatra ka misy zavatra azo atao, tsy haiko na indemniser le douanier le potehana iny amin'ny aretina amin'ny fitsaboana azy any hopitaly na tsia, na indemniser. Fa raha ohatra ka tsy indemniser de za eto miteny hoe tokony indemniser-na iny ary ze olona rehetrretra nanaovan'ny iza moa Besoa tsindrazolena de tokony hitory daholo amizao, tokony hitory, torina amizao satria tsisy miaro tsony izy amizao, hafa fanjakan'i Andry Rajoelina, fanjakana jiolahimboto, fanjakan'i Baroa ah, fa raha ohatra misy zavatra tsy nety tsy vitan'ny tsindry vola tsony amizao ary zay zany tokony ampiasain'ny fitondrana vaovao hoe Aoka zay le kolikoly e! Tsy mampandroso antsika io, tsy mitondra antsika makaiza io, tsika zao vodiny amzao tontolo zao, ka tokony hoe rehefa rehefa meloka de tena tonga de gadraina, fa tsisy hoe zao zao zao, porofo anie a ina moa zany, asehon'i Maurice anareo mihitsy io, Maurice tsisy an'izany, asehony anareo, de nareo afa-baraka hoe ny olona avy any aminareo any, Tsisy zavatra nataony, blanchiment d'argent, inona moa zany, tsisy kolikoly tsy nataony, de afaka mivoaka izy, afaka miditra, afaka mivoaka izy, afaka miditra, tsisy lalàna. Tsika zany moulin, moulin à vent zany op, inona moa zany ny aéroport tsika io. Ka iza raha miteny, misy miteny ary hoe, ah raha te tsabo tena de miverina aty Madagasikara. Ka raha mitse miverina Madagasikara ve Ravatomanga de higatra? Matahotra anazy daholo, mihidy vody aminazy daholo io. Ka tokony hiova zay zavatra zay. Zay zany le cause androany fa de inona moa zany bonne semaine daholo.